Ayaw. Salama mbola tsara akory ka iakory aby. Manasam-panajana tompoko lahy tompoko vavy. Anara-baovao vaovao Corona am Clash Info. Clash Info. Atsira ankira. Tsy mitanila. Yeah. Am télé sy radio. Télé sy radio eh. Am télé sy radio. Manasa anao rô. Fomban'olo magnosafa akory aby ny ela. Finaritra mizaka andresy finaritry ny tegna. Vata krizy loatra e, tsisy apôkiny agnaty paosy. Zava-manoatra rô, itovizako kôtra e. Esakesa maiko bokala, tsy manakada zafaky miala. Mba te ho misy môsignana fa tsy lalako fivoanla. Mitandrema bara, za zaro ny hafatra e. Faty handresesika corona kitoada mbola tsy fantatry e. Kaminegny izy no hanegny, valy be vata ho fanagnandra, le misy kinaro fa le vorika e. Arety raty mahafaty ndaty sy hita sy kily aoly gasy corona e. Talilio ty ndaty be na anakajaja re tikambovombe. Misy ny mpiasan'ny fahasalamana reny, tsy tahotra tsy henatra fa mahasahy miteny hoe tsy nahazo fampifanana. Ok re, manimba ny image ny namana. Reo mpiray tanindrazana avy any ivelany efa nahiboka eny amin'ny hotely mahitsy, ny ahy moa dia samy mafehy ny tenany mba tsy hiverenan'le toe-java-nisy. Mba tsy hisian'ny latsa, tsy hisian'ny tsiny, zahay efa fay tamin'ny volana mars iny. Droit ka importé ozy mampatsiahy fa aman'aliny amin'izao ny fon'ny corona. Ka rehefa hiboka dia mba mihiboha, aza mafy loha na hibohaboha. Aza amin'izao mahafantatra olona ambony, fa ny corona tsy miraharaha an'izany intsony. Ho an'ireo gasy mbola ho any an-dafy, na hianatra na hiasa na hoe tady faty. Sanatria mantsy e! Mila manao fitiliana PCR aloha eny amin'ny village voara mandray an-tanandroa. Hoentina ny photocopie ny billet miaraka amin'ny visa ara-dalàna passeport. Dia manaraha lamina akory ty voiture, misy mpanara-maso an'izay tsy d'accord. Alors mampalahelo ity firenena, or ny hamelona indray no vonoin'ny olona. Raha tsindrona dia tsindrona azo lena, aza mba afangaro reny ny akoho sy ny vorona. Mila fanadihadiana lalina, ahafantarana hoe inona ny marina. Asa masina ny fitsaboana, ka tsy tokony ampiasaina ny trangotry tony. Mifono, sao hitarika hopitaly tsy hisokatra. Hazo ekena amin'ny vahoaka, tokony tsy folaka. Soa ihany ny mpiasa amin'ny fahasalamana na ny lohana, ka nisokatra hatrany ny toeram-pitsaboana. Tantara anankiray nampahatsiahy ny fahiny, niditra tao amin'ny chambre-ko izy alin'iny. Nipetraka teo amboniko eo ambony fandriany, tsy niteny fa naka fahafinaretana mangina. Lasa izy dia namela fangirifiriana, Anofel miangavy re aza ampijaliana. F'iza koa le Anofel mba prezanteo? Moka lesy zany fa za ratsy saina eo, 20 aogositra ny lakamisy teo. Ny andro maneran-tany ny moka, manambahiny tsika, reo zareo reo. Aleo asiana fanadihadiana tsotra. Ohatr'aiza ny moka e, mafatifaty kely. Anofel femelle io, tsy mahay miteny. Io le moka tsy heno rehefa manaikitra io, tsy mipetraka amin'ny rano maloto fa madio. Corona malaza e, star be lery, fa za dino ty tazomoka mpahazo antsika ity. Mahafaty fa mila tsaboana enim-bolana voalohany raha tapitrisa ny voany. An-tapitrisany ihany koa ny fanafody azo, fitaovam-pitiliana hiadiana amin'ny tazo, kojakojam-pitsaboana an-tapitrisa dolara. Nomeny Amerikana ho an'i Gasikara. Mbola aiza ny nianjoan'ny tazomoka? Nanaovana recherche dia nazahoana loka. Olona roa tao amin'ny Institut Pasteur, Docteur Laurence sy i Professeur Andrianarivelo Josia Milijon. Free the Center for Disease Control and Center Global Health Money. Arahabaina nareo. Congratulations. Mandra-pihaona, tazo dia ahoana corona? Tsy mifidy tarehy na vehivavy na lehilahy, na malagasy iringiriny na metisy vazaha, na mahia zatra na John Cena. Efa natao fitiliana ihany koa John Cena tamin'ny 14 ny aogositra zoma. Loholona sy mpiasa 110 mahery, hoy izy ny avy ao amin'ny lapa maitso kely. Inona indray izao re ny vaovao hozaraina e? Momba ny fahasalamana ihany no lazaina. Hay moa ny gouvernement efa nisy novaina. Izay niala dia isaorana izay tonga no arahabaina. Misaotra amin'ny minisitry ny fahasalamana teo aloha, merci beaucoup. Dia mirary soa, tonga soa minisitry ny fahasalamana vaovao. Mirary soa ho anao amin'izay ho atao. Ho an'ireny mpampinono zaza na mitondra tsimokaretina virus aza. De tohizana hatrany ny fampinonoana, geste barrière tsy ho adinonoana. Misaotra sy mirary soa antsika mianakavy, mankasitraka tompoko lahy sy tompoko vavy. Nanara-baovao corona amin'ny Clash Info, antsira sady ankira amin'ny télé sy radio. Misaotra tompoko. Amen. Misaotra, misaotra tompoko. Tantaran'iriko. Misaotra tompoko. Alléluia. Misaotra, misaotra tompoko.